Raha ny vaovao farany voaraikosa raha moa dia heverina fa ny talata ho avy izao no fotoana iverenany ny filohan'ny fahefana avy nitetezamita Andry Nirina Rajoelina eto an-tanindrazana. Fa tonga nanatitra ny taratasy filansakofidiny ny maraina teo ihany koa araka ny voalaza teo Andriamatoa Flory Rakotomalala izay nangatahany vondrona sy antoko politika maro ilatsaka hofidiana moa toy ny komity miaro ny demokrasia, ny tafa sy ny miami matsapa ny tenany fa misy ny adidy tokony horaisina mba anasoavana ny firenena sy ny vahoaka. Fanadihadiana vetrany. Sahy ary vonona ny andray andraikitra mba hampandroso ny firenena Andriamatoa Flory Rakotomalala. Nanatitra ny taratasy filatsahakofidiny ny maraina teo ny tenany notroniireo mpiaradia aminy maro. Anisan'ny laharam-pahamehana raha ny voalazany ny resaka fampianarana sy ny resaka fambolena. Laharam-pahamehana aloha dia mifampianarana. Mifampianarana hatrany amin'ny fotony. Ny laharam-pahamehana izany hoe manomboka hatrany amin'ny fanabazana fototra hatrany amin'ny oniversite. Ao anatin'izany koa momba nyreto mpampianatra tsy maintsy jerena akaiky momba nyireo mpampianatra ireo ary tsy maintsy ampiakarina ny saram-piainan'ireo satria tsisy fampianarana mety eto, tsisy fampianarana manaraka amin'ny izay tokony ho izy raha tsy ireo mpampianatra ireo aloha ny jerena voalohany ary ny toeram-piasana izay iasana izy ireo ary ny toerana koa ianaran'ny ankizy. Ka raha ny ankizy no tsy hay fianarana, ny mpampianatra tsy dia mihaja loatra ohatra ny mampalahelo ihany izany. Ka noho izany ny fampianarana voalohany. Faharoa manarakarak'izay a dia ny agrikilture na ny agropastorale rehefa mahay ny tanora malagasy, mahay ny mpianatra malagasy, mahay ny ankizy, mahay ny tatsaha, mahay ny mpamboly dia mahazava ho azy a fa mahay mamokatra koa izy. Tsy atao latsa-danja ihany koa raha ny voalazany ny resaka fahasalamana, fanatanjahantena, fandriam-pahalemana ary indrindra ny ady atao amin'ny kolikoly. Na fomba hoana na fomba hoana fiseholizio ary zay zavatra eto dia tsotoko manomboka ty amiko ny fianakaviako sy ny olona akaiko. Tsy anana etadamina mihitsy aho amin'izany na izy izy na izy tonga dia apetrako dia milozay aleoko tsy lany toy izay tsy havita an'izay zavatra izay iady amin'ny kolokolo. Raha ny heviny dia samihafa ny fanaovana politika sy ny fandrarahana. Ny tombom-baritra no ilaina eo amin'ny sehatry ny fandrarahana, ny tombontsoa ambon'ny firenena kosa ary ny fanasoavana ny firenena mba hanatsarana ny faripianany vahoaka no tadiaviny eo amin'ny sehatra politika. Ny fandraisan'ireo tontolo ireo dia ny fanaovana fanamby. Manao fanamby isan'andro ny mpandraraha. Tafalatsaka ambany dia ambany ny firenena ary tsy tokony misy olana raha miditra eo amin'izay sehatra politika izay ny mpandraraha manana ny fahaizana sy ny fahavononana amin'izany raha ny voalazany. Aminahy aloha tsy hitako ny olana amin'izany ary dinio tsara ka tsy avy amin'ny malagasy loatra ne le fanakanana hoe tsy milatsaka raha aminy na tsy milatsaka na tsy mahazo milatsaka raha aminy avy loha izy ianao. Tokony hoe forma demokrasia anankiray zany avy loha Andriamatoa Ratsiraka ilatsaka, avy loha no Andriamatoa Andry Rajoelina ilatsaka ary aza sakasakanana ihany koa ngiaravalimanana hiditra. Nanamafy hatrany ity farany fa tokony anjaka tanteraka ny demokrasia eto amin'ny firenena.